miaraba hoe anaran'i Jesosy Kristy tompontsika lohany fiangonantsika. Mahatratra izao alahady izao indray andron'ny tompo ary andraisantsika fampaherezana avy aminy. Dia mbola mampitomboana aminareo hatrany fahasoavan'i Jesosy Kristy, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny fampaherezana avy amin'ny fanahy masina. Vavaka isika. Miantso anao izay Andriamanitra rainay, fa ianao ihany no Andriamanitray, ary tsy te hanan'Andriamanitra hafa intsony izahay. Misaotra nanome an'i Jesosy Kristy zanakao, ilay teny tonga nofo, niara-nonina taminay, nitondra ny aretinay, ny hirifirinay ary ny fahafatesana mandrakizay izay tokony hanjo anay. Misaotra mamangy anay sy manafana anay amin'ny alalan'ny fanahinao masina amin'izao ora sy fotoana izao. Tonga ny fotoana hiainonay anao, handraisanay ny teninao, ny fahefan'ny teninao izay manadio, manafaka anay amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Mitenena ary Tompo, voninkiana anao izay. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Nivakiana teo ry havana ny Korintianina voalohany toko 12 izay miresaka ny amin'ny fanomezam-pahasoavana. Ary dia izany tokoa ny lohahevitra ho banjintsika anio, ny fanomezam-pahasoavana samihafa. Raisina arak'izay hita ao amin'ny Korintianina voalohany toko 12. Manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny faharika ambin'ny folo, nefa misy ampahany faharoa koa amin'ny andininy 17 ka hatramin'ny 30. Ho aminareo hatrany anian'ny Tompo. Resahana matetika tokoa ity resaka fanomezam-pahasoavana ity ry havana, ka tsara mba ampahafantarina antsika koa izay tena hevitry ny soratra masina. Arak'izany anarana izany dia fanomezana izy io, fanomezana avy amin'ny fanahy masina. Ny teny malagasy nandika azy hoe fanomezam-pahasoavana, ary tsy diso akory izany, satria fahasoavana, tsy nividiana vola, tsy hoe tena endry aho dia nomena an'io, fa fifidianan'Andriamanitra izany. Ny teny frantsay moa dia milaza azy hoe les dons du Saint-Esprit, na hoe les dons spirituels, fanomezana avy amin'ny fanahy masina, avy amin'Andriamanitra izany ry havana. Ary raha nomena izy io dia natao ampiasaina ho amin'ny asan'Andriamanitra. Nomen'Andriamanitra natao ampiasaina ho amin'ny asan'Andriamanitra. Ka arak'ilay lohateny samy hafa ny fanomezam-pahasoavana, arak'izay voarakitra amin'ny soratra masina. Fa saingy tarihan'ny fanahy anankiray isika amin'izany, araky ny voalaza amin'ny 12 hoe asan'ny fanahy iray ihany, fa zarazaray ny fanompoana samy hafa. Inona avy ary izy ireo? Voalohany amin'izany dia ny faminaniana. Tsy ilay hevitra mahazatra antsika hoe ny faminaniana dia filazana ny zavatra iseho amin'ny ho avy. Tsy izany no tena heviny amin'ny soratra masina. Fa ny faminaniana dia fanambarana ny tenin'Andriamanitra. Fa ny tenin'Andriamanitra kosa dia mitantara antsika ny amin'ny zavatra efa lasa, manampy antsika hitodika amin'ny ankehitriny, ary manomana antsika ny amin'ny zavatra iseho amin'ny ho avy. Misy izany rehetra izany ny tenin'Andriamanitra. Ka io faminaniana io dia tsy maintsy mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Raha atao amin'ny fitentsika ankehitriny dia ny fitoriana teny izany. Izany io faminaniana io. Fanomezam-pahasoavana izany ry havana. Marina fa mianatra izahay vao irahana amin'ny toroteny, ary tena ilaina ny fianarana. Fa na samy mianatra aza dia tsapa fa misy olona tena nomen'ny Tompo ny fanomezam-pahasoavana, mahay mitaona, mahay mandresy lahatra amin'ny alalan'izany toroteny izany. Misaora azy. Fanomezam-pahasoavana manaraka, ny fanompoana na ny ministera. Ary mazana moa izy io dia adika amin'ny teny hoe diakonia, avy amin'ny teny fototra Grika izany, izay niavian'ny teny hoe dekona, na loholona koa amin'ny fiangonana sasany tahaka ny antsika, izay isian'ny fanokahana loholona rehefa avy eo isaorana amin'ny Tompo. Aveza moa ny avian'izany, rehefa mamaky ny asan'ny apôstôly toko 9 ianao, laza ny amin'ny tantaran'ny fiangonana voalohany amin'ny tany andron'ny apôstôly dia izao ny zavanitranga.
ny amaro nisany mpivavaka ka tsy araka ny apôstôly intsony, satria akoatra ny fizarana amin'ny tenin'Andriamanitra dia misy koa ny fikarakarana latabatra masina, ary ny latabatra masina tamin'izany tsy fandraisana fotsiny fa fizarana sakafo, satria niombonana ny zavatra rehetra indrindra ho an'ireo sahirana. Tsy araka ny apôstôly intsony ka misy sokajin'olona tsy nahazo tahaka ny helenista, zany ireo avy amin'ny grika izany, satria tsy nahazo tamin'izany anjara sakafo fiantrano izany ny mpitondra tenany, nomenonmenona ka manjary saika nitondrakotona teo amin'ny fiangonana. Na tonga ny apôstôly namory ny fiangonana ka miteny hoe mizaha fitolahy eo aminareo hitandrina izany fikarakarana latabatra izany. Fa aleo izay hivatoka amin'ny fitoriana amin'ny tenin'Andriamanitra, fa samy fanomezam-pahasoavana daholo izany. Ka tandremo anao sao milazany hoe tsy mahay mitory teny zara tsy mahay miteny akory. Fa be dia be izany ny fanompona. Ity fanompona manoka amin'ity dia natao ho an'ny olona rehetra, mampiasa vatana kokoa. Ary io dia arakaraka ny filan'ny fiangonana. Zany ny filan'ny fiangonana tamin'izany, ny antsoina ny diakona na ny loholona. Fa be dia be ny fanompona izay ilain'ny fiangonana anao, ary fanomezam-pahasoavana izany. Ny fitendrena zava-maneno fanomezam-pahasoavana izany. Efa milaza aminao fa na samy mahay mitendry zao aza tsy ny olona rehetra no mahay mitendry aty am-piangonana amin'ny fanomponan'Andriamanitra. Ny fikirakirana ny fanamafisam-peo misy fiantsoana manokana izany fa tsy ho an'ny olona rehetra. Ny fandefasana vidéo projecteur filan'ny fiangonana izany, ny fakana sary sy fakana filma mila fanoloran-teny izany, tsy misy mandrakarama amin'izany ny mpanompon'Andriamanitra. Ny mpitondra fiangonana ihany no maty hanina amin'izany fanompona izany, satria io no efa fanompony isan'andro. Tahaka izany koa ny fihirana, talenta avy amin'Andriamanitra tompoko izany mihira izany, sy ny sisa rehetra tsy voatanisa. Ka aza mba mampifilafilan'Andriamanitra isika raha mba nomeny talenta, raha mba omeny fahasalamana ihany. Fanomezam-pahasoavana manaraka, ny fampianarana. Io dia hitantsika ao amin'ny andininy 7:20. Mampianatra ny momba an'Andriamanitra amin'ny tena tiana bareto, mampianatra ny momba amin'ny tenin'Andriamanitra. Hafa ny fitoriteny, fa hafa koa ny fampianarana. Io koa dia fiantsonana manokana io ambonin'ny fianarana izay natao, satria io tenin'Andriamanitra io tsy hoe tonga dia voavakiana dia takatra. Misy ny tontolo izay niainana an'io, misy koa ny foto-kevitra izay anazavana azy, fa tsy hoe tonga dia takatra fotsiny amin'izao. Mampatsiaro ilay tandapa Etiopiana, rehefa mba ho an'i Jerosalema izy ka namaky tao amin'ny soratra masina, tsy misy azony izay tao, ka natonga ny tompona niraka mpanompo mba ho eo aminy. Rehefa nanontaniana inona no azonao tamin'izay novakinao, tsotra ny navalina, ahoana ataoko ahoana ny fahay raha tsy misy mampianatra ahy. Dia tonga ny nampianatra ka manjary nazava tamin'ilay izy. Na dia ny fampianarana ny ankizy, fampianarana ny tanora, mbola zavatra samy hafa be zany. Tsy ny olona rehetra no mahay mampianatra ankizy. Tena mila fanoloran-tena, mila fanetretena, mila fahaizana manokana izany. Raha mba natsony ny tompo amin'izany ianao, aza mampifilafila mandrosoa. Ary io fampianarana io dia natao ho anampy, tsy amin'ilay hoe fahaizana mampianatra ihany, fa fahaizana mandray olona koa amin'izay mety mampanahirana azy. Misy an'izany ry havana, betsaka ny olona no manana olana. Ny toriteny dia natao ho an'ny be sy ny maro, tsara, fa misy zavatra tsy hita, tsy ho hitahuvahana raha tsy misy dinika manokana, misy fifampizarana ary misy fifampitondrana mambavaka, misy fifanoloran-kevitra. Dia misy olona natsony ny tompo ho amin'izany manokana, anana an'izany fahaizana mandresy lahatra izany, miatrika ny zava-misy. Nay misy zavatra manerana antsika, misy fampianarana fahafa, dia manjary vaka ny saintsika hoe tena ara-tsoratra masina ve izany, satria misy ny olona izay efa natsony ny tompo mahay manavaka ny hoe avy amin'ny fanahy masina tokoa ve izany satria.
safanaininy zany zay le nivakina teo mahay manavaka ny fanahy discernement des esprits ho ny teny frantsay ka mahatonga amin'ny tenin'Andriamanitra milaza ao amin'ny Jaona voalohany toko 4 amin'ny teniny voalohany ka hatramin'ny 4 manao hoe ry malala aza mino ny fanahy rehetra fa izao toetra ny fanahy avy amin'Andriamanitra ireny na tsia satria maro ny mpamina ny sandoka efa lasany amin'izao tontolo izao. Mila fahaizana ny manavaka ny hoe tena avy amin'ny fanahy masina marina ve zany sa fampianaran-diso zany. Misy mpanompon'Andriamanitra izay fanomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana afaka hanampy anao amin'izany. Inona ny fanomezam-pahasoavana manaraka? Ny fahaizana mampahery, ny fameno amin'ilay teo aloha ihany. Misy olona natsoan'Andriamanitra ao amin'izany mety tsy mahay mandahateny be i masom-bahoaka fa amin'ny alalan'ny dinika manokana ifanaovana aminy. Io le ambaran'ny amin'ny 19 hoe manateny fahendrena. Mahay miaino anao ary zay ny tena olona mahay manao dinika voalohany. Ianao mihitsy aloha no henona. Ny olanao mihitsy aloha no banjinina. Dia mangataka ny fanahy izy. Meno ny tompo teny fahendrena izy. Dia mahay mampahery anao izy. Mahay manolo-tsaina anao izy. Ary mivavaka ao anao izy sady mitarika anao hivavaka. Meno ny tompo fahendreny olon'io malalany hoe inona ny sitrapon'Andriamanitra amin'izao toe-javatra anankiray izao. Fanomezam-pahasoavana zany. Fantara raha nomeny ny tompo anao. Fanomezam-pahasoavana manaraka ny fahafoizana. Hitantsika eo amin'ny 9:20. Fanomezam-pahasoavana zany ry havana. Le don de donner ny teny frantsay. Natsoan'Andriamanitra hafoy daholo tokoa sika. Tsika izao tsy mibridantsika nivoaka avy any amin'ny ankibon'ny eny. Tsy na ninninina. Fa nandray avy amin'Andriamanitra tsika na dia avy amin'ny ray aman-dreny azy. Io ray aman-dreninao io koa tsy avy aminao fa Andriamanitra nanome azy. Ka matoa anao manana na vola na harena na fahaizana na talenta avy amin'Andriamanitra dia mila mahafotsika. Tahaka an'io manao rakitra daholo isika. Fa zao misy olona natsoan'Andriamanitra manokana mahafoy noho ny hafa rehetra. Tena mahafoy amin'ny fitiavana, tsy misy fepetra. Ary fiantsoany zany. Raha vao asan'Andriamanitra dia mahafoy. Voatanenina hoe misy tetikasa ohatran'izao dia mahafoy manokana. Ngamba fantatrao zany fa ny akabeazan'ny tany anorenana fiangonana ny e. Indrindra fa any Madagasikara tsisy zany hoe avy any amin'ny fanjakana zany e. Misy taranaka, misy olona mahafoy. Eny ary io tanina io fonay anaovana fiangonana. Ataony taratasy izay koa ny karakarany lany amin'ny famondrana. Fanomezam-pahasoavana zany koa. Eny ary zay dia iantoka ny fanaka atao ato amin'ity trano fiangonana ity. Zay iantoka ny eo amin'ny alitara rehetra. Misy olona natsoan'Andriamanitra anao izany ary tena amin'ny fitiavana. Mety misy angamba ny manao izany ho amin'ny frère ihany azy sy ny tompo zany. Fa misy tena natsoan'Andriamanitra hafoy. Eny ary zay hafoy fiara ho an'ny fiangonana, ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. Misy zany ry havana. Minao fa efa nandray izany ianao. Tena fiantsoana manokana zany. Ary mampatsiaro ny tenin'Andriamanitra voarakitra ny mioabolana zany satria mety teny isika hoe dia zareo angamba zany fa tsy zaka. Fa ny tenin'Andriamanitra dia milaza hoe misy mahafoy nefa toisikely ao nantoyany mitombo fananana ihany. Verina hoe misy mahafoy fa mitombo fananana ihany. Zany hoe arakaraka ny hafoy zany. Fa maika koa ampitombon'Andriamanitra ny fananana. Fa maika koa mbola ampitombon'Andriamanitra ny fitahiana azy. Ary ny toyany mampatahotra ary misy fatrapahihitra loatra nefa tonga malahelo ihany. Fantaro ny fanomezam-pahasoavana izay tsy ny tompo anao. Maniry manana fanomezam-pahasoavana. Manaraka fahaizana mitarika. Hitantsika eo amin'ny 9:20. Tena fanomezam-pahasoavana zany. Marina fa ianarana zany. Tena mila mianatra an'izany tsika. Fahaizana mandamina
ilain'ny fiangonan'Andriamanitra zany. Raha tsy zany tsisy ny filamenana, tsisy ny aim-panahy, tsisy fandrosoana. Mila n'izany koa ny sampana sy ny fikambanana samy hafa rehetra eo amin'ny fiangonana. Fa na dia samy ampianarana izao aza ambonin'ny fianarana, dia misy olona tsapanao sy hitanao hoe tena nomen'Andriamanitra zany fanomezam-pahasoavana mahay mitarika izany izy. Araka ny voasoratra hoe ny hevitra rehetra dia ahorin'ny fisainana, ary ny fahaizana mangamina tsara no entinao miady. Ady ny fitarihana, ohatra ny fitarihana ny tokantrano, fitarihana ny fikambanana samy hafa. Satria raha vao tsy milamina io dia ho avy ny korotana, mila iadivana ny korotana. Fantariko zany, maniry angatao amin'ny tompo mba hanananao an'izany. Fanomezam-pahasoavana manaraka, ny asa fanampiana, 2020. Ny teny frantsay angamba mety ho azonareo tanora tsara, le don de secourir. Secours. Tsy le fanampiana vola teo fa le tonga dia manampy. Avy hatrany dia mietsika. Tsy miandry baikona raha misy zoky olona sahirana mamindra, sahirana karakara an'izao dia iny izy fa manampy na manampy. Zany koa ry havana. Fanomezam-pahasoavana zany araka ny ambara amin'ny tenin'Andriamanitra. Raha misy maratra, iny izy fa mazakazaka manampy sy mikarakara. Raha misy trabony, iny izy fa tonga dia mikarakara. Inona no azo anampiana? Ampiasao zany fanomezam-pahasoavana zany. Iza mba menatra amin'izany. Tsy hoe no manao ny tsara indray no menatra, fa le mitaza-potsiny no matsiaro fa tsara ny nataony. Aza mba ketraka amin'ny fanaovan-tsoa ny tenin'Andriamanitra, fa amin'ny fotoan'andro ho jinjana raha tsy reraka ianarana. Fanomezam-pahasoavana manaraka ny fanasitranana. Aty am-piangonana no resahaka, tsy ilay fanasitranana ara-medikaly, tsy ilay mihinana fanafody akory io, fa ilay fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ary miankina amin'ny Jesosy Kristy raha teo ny fanasitranana. Ny mpitondra fivavahana, ny mpiandry sy ny sisa rehetra dia fitaovana ihany eo am-pelatanan'Andriamanitra, fa izy Jesosy Tompo no manasitrana. Miasa amin'ny finoana, mila miasa amin'ny finoana tokoa izaho manao izany. Fa le olona marary koa tena mila voalohany aloha mivoto amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy hisy fanasitranana any ivela amin'ny tenin'Andriamanitra zany. Ary faharoa, tena mila manana finoana hoe mahasitrana amin'ny Tompo. Ilay mpitondra fivavahana na ny mpiandry raha ny marina dia tsy tokony halala akory hoe ho sitrana an'io ty olona ity na ho sitrana afaka tapabolana. Ny miasa no anjarany, fa ny Tompo no manasitrana. Saingy maniraka olona ho amin'izany ny Tompo. Ao amin'ny soratra masina dia nisan'izany ravana, raha mamaky ny asan'ny apôstôly toko 4:20 ianao, andehan'ny fahavalo ka hatramin'ny 10. Voalaza ao fa misy lehilahy anankiray nalemy tongotra tao Listra io. Efa hatrany an-kibon-dreniny izy no nalemy ny tongony, tsy afaka namindra. Fa rehefa mitory-teny ny apôstôly Paoly dia tena nifantoka tamin'izany tenin'Andriamanitra zany izy. Nandray izany tenin'Andriamanitra zany izy, dia nitarihan'ny fanahy ny mason'ny apôstôly Paoly hahita azy. Ka nahita natao amin'ny fijeriny tao no hoe tena manam-pinoana ty lehilahy ty, te ho sitrana, ary manam-pinoana fa te ho sitrana ty lehilahy ty. Ka rehefa nibanjin'ny apôstôly Paoly izy dia niteneniny hoe mijoroa amin'ny tongotrao. Dia voalaza amin'ny tenin'Andriamanitra fa ny atsambotsambotra ka nanjary nandeha izany lehilahy izany. Fa nasitranana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fahasivy, ary izay ngamba no amaraparana azy ry havana, dia ny amin'ny fiteny tsy fantatra. Efa naheno izany ianareo. Ny fiteny tsy fantatra nefa fantatrareo tsara fa saropady izy io. Tsara ny manamarika fa misy fiteny anankiroa tsara ho fantatra momba ny hoe fiteny tsy fantatra. Dia ny antsoina hoe xénolalie sy ny glossolalie. Xénolalie sy glossolalie. Ny xénolalie dia fiteny amin'ny teny vahiny. Tsika izany zao gasy dia amintsika teny vahiny, ny teny frantsay, ny teny anglisy. Ny hoe xéno vahiny ny dikany. Ka ny xénolalie na amin'ny fiteny tsy fantatra xénolalie zany dia zao,
nasain'Andriamanitra miteny an'ilay teny ianao nefa tsy nianatra an'ilay izy akory. Zay zany le nahafahamezam-pahasoavana azy. Averiko nefa Andriamanitra manapa-kevitra hoe miteny an'ilay izy ianao eo. Ary io no niseho tamin'ny Pentekosta voalohany, rehefa miteny tamin'ny fitenin'ny olona rehetra avy amin'ny firenena samihafa sy foky samihafa tao am-piangonana ny apôstôly tamin'ilay Pentekosta voalohany, rehefa tonga tamin'ny alalan'ny endrika lelafo ny fanahy masina. Ioky izay nolalia nataony satria setraky ny Tompo mba handray ny filazantsara amin'ny fiteniny ny olona rehetra teo. Rehefa tian'ny Tompo tanterahana amin'ny fotoana anankiray zany dia azo ny tanterahana. Fa ny anankiray faharoa dia fanambarako teo glossolalie. Io kosa dia tena fiteny amin'ny fiteny tsy fantatra, arabaky teny tsy fantatra. Raha ny voalaza aza dia hoe na le olona miteny aza tsy mahafantatra. Io zany dia zay teny tonga ao am-bava, tsy mampiasa ny saina akory aza fa zay teny tonga ao am-bava dia lazaina. Ary na le olona miteny io ara tsy mahalala. Raha ny marina zany dia teny fanaovan'ilay olona miteny amin'Andriamanitra eo aminy sy Andriamanitra. Araka ny voalaza eo amin'ny Korintianina voalohany 4:14 manao hoe izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra, glossolalie zany dia mampandroso ny tenany, fa izay maminany kosa mampandroso ny fiangonana. Saripady izy io satria teo amin'ny fiangonana kristianina voalohany efa nisy zany fiteny amin'ny fiteny tsy fantatra, glossolalie zany. Ary nyresahana ao amin'ny Korintianina voalohany 2:12 ka hatramin'ny 5:20 satria nitondra olana. Rehefa nisy vondron'olona samihafa atao amin'ny fiangonana samy miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia maromaro koa tsy nazaka an'izany. Nitondra ny fitarainana tamin'ny apôstôly Paoly, ka natonga ny apôstôly Paoly nanoratra amin'ny Korintianina voalohany 5:20 andininy 7:20 manao hoe raha misy miteny amin'ny fiteny tsy fantatra dia avelao orona telo fa aza atao mihoatra noho izany, ka ampifanarakarahiny fa tsy hoe miaraka miteny, ary avelao isy iray mandika teny. Tsy miaraka miteny fa teny tsiraray raha misy zany. Raha miteny aza dia indray izy amin'ny andininy 7:20, fa raha tsy misy mpandika teny dia aoka izy hangina eo amin'ny fiangonana, fa aoka hiteny amin'ny tenany sy amin'ny Andriamanitra ihany izy. Arak'izany ry havana dia natao kokoa ho an'ny tsiraray ty fiteny amin'ny fiteny tsy fantatra ity, fa tsy ho an'ny fiangonana amin'ny fiangonany tahaka izao. Ny fandikana moa zany dia mbola tsy azo antoka raha tao satria na le olona miteny aza dia tsy mahalala lela zainy dia zay ny mahasaripady azy. Ary ny teny hoe fanomezam-pahasoavana na nadika amin'ny teny frantsay hoe don dia avy amin'ny teny latinina hoe charismata. Teny grika moa zany ny tena marina fa fandikana n'ilay teny latinina. Charismata natonga ny hoe charisme. Ary ny famaritana ny charisme dia tsotra be, ataoko amin'ny teny frantsay mba tsy hadiso azy aloha: don conféré par la grâce divine pour le bien commun. Zany hoe natao hahasoany betsaka, ka raha tsy mahasoany betsaka dia aleo malina. Ry havana malala, tena ilayntsika mahafantatra ny amin'izany fanomezam-pahasoavana samihafa zany. Hitantsika zany zao fa tena misy ny fanomezam-pahasoavana, tena avy amin'Andriamanitra zany. Rehefa notany saina tao ny karazany dia tsisy amintsika tokony ilazana hoe za zany tsy manana mihitsy, fa tokony hanana fanomezam-pahasoavana daholo isika. Fa sy tahaka ny singa rehetra ao amin'ny tena, ilaina daholo ny singa rehetra ao amin'ny tena hatramin'ny selakely anankiray, manana ny anjara asany daholo. Ka aoka tsy hipetrapetra-potsiny ianao, omen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana ianao, fantaro inony zany. Elo ka raha tsy mampiasa an'izany fanomezam-pahasoavana zany ianao satria ohatrany hoe fandavana ny antson'Andriamanitra izany. Na dia le hoe le fanomezam-pahasoavana anampy teo aza tady fa tsy fanompoana olona zany, fa fanompoana ho an'Andriamanitra. Misy ny fanompoana tandrefy ianao, hampandroso ny fiangonana, fantaro inona ny fanomezam-pahasoavana, ampiasao izany
araka ny voasoratra hoe ary na inona ataonareo dia ataovy ihany fo tahaka no an'ny tompo fa tsy ho an'ny olona, satria fantatrareo fa ny tompo no andrasanareo lova ho valiny fa manompo an'i Kristy tompo ianareo. Amen.